Sorry Dera. Tsy maintsy ho lazaiko ity zavatra ity na fantako ary hoe tsy zakako. Fa efa nandinika aho an! Aleo sy ianao misaraka. Ahoana tsara? F'enao ity ve lasa adala e? Fa hisaraka ahoana tsika? Eny e, za anie efa fantatro hoe adala e! Efa fantatrao hoe adala satria niandry vasoka teto foana aho. Niandry vasoka teto foana aho. I Aina a! Efa miteny anao fa miandrasa kely. Aza manantona anah aloha ianao e! Tsy miandry tsy miandry tsony aho, tsy miandry tsony aho ry Dera a! Ampy izay, ampy izay. Tsy ataonao kilalao fotsiny aho, tsy ataonao ireny tsy mahita filan-dratsy ireny. Fiheveranao anah angaha vehivavy tsisy dikany fiheveranao anah? Aleo aho an! Hiaraka amin'izay olona tena tia anah sy olona haka vady anah. Iaina. Tsy vonona hisedra anah eo amin'ny fiainana. Tsisy eny e! Aza tsontsonao ny anarako. Za anie haka vady anao e! Haka vady anao aho. Haka vady? Haka vady ve ianao dia tsisy zavatra ataonao mihitsy? Nga za mividy amin'ny vava fotsiny? Zao ry Dera, efa ela no niandrasako an! Fa efa nanapa-kevitra, tapaka ny hevitro aleo atsahatra ny amintsika, tsy mety tsony! Raha ohatra hoe tapa-kevitra ny hisaraka amin'i Mahola ianao an, hafa indray izany. Hita eo indray amin'izay raha mbola tsy manambady aho. Iaina, aza manao an'izany re ianao e! Tiako anie ianao e! Miala! Tiako aho, tiako! Ny manambitamby fotsiny eo tony nefa tsy hitako akory izay ataony tony. Porofo ary hoe tena tia anah marina ianao e, mba miporofo aho. Miporofo ary aho. Aleo ary rehefa hieritreritra aho e. Izao ary an. Omeko fe-potoana ianao. Fa rehefa tsy vitanao anatin'izay fe-potoana omeko izay an, divorce nareo sy Mahola, dia aza manantena ny hahita anah intsony. Miala tsiny aho. Eny e. Aleo ary fa hieritreritra aho e. Eritrereto eo foana e. Eny hoa, eritrereto.